Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa antsika tsirairay mpanaraka tsy tapaka ny zana-pandaharana météo indray amin'izao alina izao. Asaiko ampanajana ianao hanaraka anay hatramin'ny farany. Amin'ny ankapobeny aloha dia rehefa avy nisitraka orana ho antsika teto amin'ny faritry ny afovoan-tany sy tany amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny dia raha hitantsika amin'ny sary izao fa any amin'iny manodidina ny tapany avaratra sy avaratra atsinanan'ny Nosy iny sisa no hisitraka orana ho an'ny anio alina. Vinavinaina ho maina kosa izay mankany amin'ny rahampitso sy ny 3 andro manaraka. Etsy ankilan'izay ihany koa dia vinavinaina hipetraka kely indray aloha ny zavona ho amin'ny rahampitso eto amin'ny faritry ny afovoan-tany sy any amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny. Ny maripana kosa dia saika hafana hatrany aloha isika ato anatin'ny 2 andro ho avy fa any amin'ny asabotsy any ho any no hisy fidinany kely izay maripana ambony indrindra izay. Andao jerentsika amin'ny antsipiriany ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Andrahona aloha izay mety arahana orana tandrifin-drahona amin'ny ankapobeny any amin'iny manodidina ny Mahanoro sy morontsirak'i Vatovavy Fitovinany iny, raha toa kosa ka maina tanteraka mihitsy ny faritra sisa rehetra aorian'ny fisavan'ny zavona vao maraina eto amin'ny faritry ny afovoan-tany sy any amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany aloha ny orana tandrifin-drahona any amin'ny manodidina ny morontsiraky ny faritra Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Torak'izay ihany koa ho antsika any amin'ny manodidina ny Samorano. Ny faritra sisa rehetra moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana vao tombantombana izao ho amin'ny rahampitso maraina dia 11 degré celsius eo any amin'ny manodidina ny Vakinakaratra, raha 13 kosa ho an'i Fianarantsoa. Ho antsika ato amin'ny faritra Analamanga moa dia 16 degré celsius eo. Ny any amin'ny afovoany andrefana iny kosa dia eo anelanelan'ny 18 ka hatramin'ny 20 degré celsius eo ny maripana ambany indrindra. Morontsiraka moa dia eo anelanelan'ny 19 ka hatramin'ny 24 degré celsius eo eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray ny jerentsika dia hafana tanteraka hatrany aloha ny any amin'ny manodidina ny Antsohihy sy faritr'i Boeny iny satria mananika hatrany amin'ny 34 degré celsius be izao. Ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany koa iateo dia hafana amin'ny ankapobeny manodidina eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 27 degré celsius eo eo. Andao indray ary jerentsika ny mety ho toetry ny andro amin'ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto e. Ifantimy aloha ny nahoana sy ny masoandro ho an'i Paris, Milan ary Johannesburg, raha noram-baratra kosa izany ho an'i Nairobi sy Bangkok. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray dia andrahona amin'ny ankapobeny aloha any Maurice, raha anorana malefaka izany ho an'i Comores. Ho an'i Seychelles moa dia anorana tandrifin-drahona izay mety arahan-kotroka indraindray. Ho an'i La Réunion kosa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro. Dia izay indray ary tompokolahy sy tompokovavy no afaka natolotra fa dia misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao aho ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!